Cacao. Amb Pita Ptau. Fandara en Radio Madagascar. Arano et amb Televisió de Malagas. I arano amb nireu Sultena i Sant Parc. Amb Pita Ptau. Amb tant en Isava Missi, Sintena en punt mandava anant. Am cavalina ndray tomplasy tompovavy no iarako aminao tanatin'ity ampitapitao antsary ny televiziona malagasy sy ny radio madagasikara itika asany mpanajana anao anaraka izany hatramin'ny farany avy hatrantsika dia ho any amin'iny distrikan'ny maitrano iny ny lafim-baovaon'ny fahasalamana no entiny ny namana fanomezatsoa Marie Robin ampitapitao ary Merabana mpiandra dia Madagasikara sy ny dia ny televiziona malagasy ary miavana ny arabana reo mpiara-miasa rehetra ho anosy mitony hetsika fisoroana valana retina COVID-19 fety maintrano araka ny vaovao ofisialy mantsy dia efa misy ny tranga eto amin'ireny votry ny faritra tamandraina indraiky ny araka izany tsirairay ny fanetitanana mitohy na amin'ny anao manjery na amin'ny alohaloha ny avy aty amin'ny sampandraraha faritra fahasalamam-bahoaka izay voavin'ny tolorana masika savony ary gel hidroalkolika avokoa mba hahafahana izy ireo manatanteraka ny didiny ampitoniana na atorak'izany ihany koa ny mpanentana ara-pahasalamana izy ireo izay manentana sy manao ny andro maso ara-pahasalamana eny fotiny ankoatr'izay mahakasika ny fadivina indray dia ankalazaina eto maintrano rapidy zoma fahenina amin'ny 20 marsa ny andro maneran-tany ho anydrano isy arak'izany ny fifaninanana tonokalo mahakasika ny lohahevitra arena sarobidin-drano isy ihany koa ny karnavalina mandeha fiara moto mandidina ny tanàna ny kabary fandimbiasana ireo manam-pahefana etantoerana izay elanelany ny mpanakanto badanykoko ireo rehetra ireo no atao eo ampanarana ireo mpisepetra ny ady fisoroana valana retina COVID-19 miara-miasa amin'ny sampandraraparitry ny rano moa amin'ny fanatanterahana fankalazana ny programme access sy ny ONG Blue Venture izay nazatotaina avy aty maintrano fanomezatsoa Marie Robin ho any ampitapitaon'ny radio sy ny televiziona malagasy radio madagasikara ao maintrano FM 56 teboka roa megahertz feony melaky ankasitrany ianao Marie Robin napitaniny vaovao indrindra mofa ny lafiny fahasalamana tsy mitsatra trany itsika eto amin'ny televiziona malagasy sy ny radio madagasikara manentana amin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana idina amin'ny COVID-19 izay satria efa vonimboninao ny namana Raymond Jean Narcisse izay avy any amin'ny distrikany Tsiombe iny ampita amintsika ny lafiny fanabeazana ndao ary ia ankasitranay nareo ao anosy eo favoranay ny antenne ary tsasatra ny miarahaba ny mpiainony radio madagasikara sy ny televiziona malagasy betsaka ireo sehatra ahitana ny fidina ny fonds de développement pour le développement eto madagasikara indrindra ny aty amin'ny faritra androy matetika moa raha vao resaka fidy no resahina dia fiavota no ao an-tsain'olona aty amin'n'ity toerana androy ity ahitana an'izy ireo avokoa nefa raha vao resaka fanosoana no tenena arak'izany eo amin'ny resaka fanabeazana dia nahazo tombony indray ny aty amin'ny siskony Tsiombe zap anjapaly epp behodatsy fa nahazo batiment anankiroa izay ahitana efitrano telo ny iray efitrano roa ny faharoa izay samy ahitana refektoara sy latrine avokoa ireto batiment anankiroa ireto nasiana fanavaozana ihany koa ny ao amin'ny epp ampara miaraka amin'ny tablebon kapetraka rapitsy zoma fahaina am'roapolo marsa araiky am'roapolo kosa ny vato fototry ny reto efitrano ireto marihina moa fa famatsiam-bola avy amin'ny norveziana avokoa ireo batoma ireo ary no amafisy ny ingenera ny fidy fa ao anatin'ny 80 andro no anatanterahana ireto asa ireto ny entreprise longosoa sy soapinay izay samy zanaky nyity farity avokoa moa no nahazo ity asa ity tsy no adanyio ny lehibe ny fahalitiavadiam-pianarana miany soza anarfisy no nisaotra ny fitonam-panjakana tamin'ny fahazahoana ireo batiment ireo ary ny hoamafisiny fa manao ezaka ny fitonam-panjakana ny amin'ny fampanosoana ny fanambiazana indrindra raha ity faritra andro ity manokana no asianteny hanao ezaka ihany koa izy ny hanatsara ny kalitao ny fanabiazana aty Tsiombe
na dia minia mikipi aza ireo manaratsy amin'ny tambazotra sosialy maro samihafa. Ankoatra izay namana tombo Noelin samy mamaraparana ny fanadinana telo volana faharoa avokoa ny mpianatra rehetra aty amin'ny sisikoany Tsiombe. Fahanao fialantsasatra amin'ny fahafito amby roapolo marsa ho avy io. Izay no azo ampita fiambara avy aty Tsiombe faritra Androy fenomana Ernest Raymond Zanarsis ho an'ny ampitapitaony radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar, au Tsiombe, FM 101.2. Radio, feono manambozy. Atsiny any Tsiombe rery Raymond Jean Narcisse no anaovan'ny fitondram-panjakana ezaka amin'ny sehatriny fanabiazana amin'ny fametrahana ireo fotodrafitrasa fa saika manerana ny nosy mihitsy satria efa ao amin'ny antsoatarobio ny namana Todisoa ao Patrick izay avy any Vangaindrano izay ampita amintsika ny trangam-piarahamonina aorian' izay dia ny namana Corina Rakotomavo izay avy any amin'iny distrik anambanjiny Ndaoary. Aïe, je suis un peu plus de temps. Radio Madagascar, au Vangaindrano, FM 101.2 MHz. Radio Film Menangara. Izay ny atany Vangaindrano fa ho any amin'ny distrika anambanja iny tsika Corina Rakotomavo ny lafimovan'ny fahasalamana indrindra fa mahakasika ny ady ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny valana aretina COVID-19 no entin'ny Corina Rakotomavo ndao ary ampitapitao. Mankasitra tsanareo no seho nampita ny antenne ty amin'ny distrika ny ambanja marina tokoa izany. Fa tsy mitsamby tombony isan'ny olona mitondra ny tsimokaretina COVID-19 aty amin'ny distrikan'ny ambanja amin'izao fotoana izao. Nanomboka ny 20 febroary 2020 teo dia nahitana olona 40 mitondra ny coronavirus ka ny 40 efa sitrana soa matsara. 4 kosa no maty taty toerana tao anatin'ny iray volana ary 80 no manaraka fitsaboana ankehitriny. Eto tsara k'izany ny governoran'ny faritra Diana Daoudo Aruna Mariska raha nandalo teto ambanja ka namory ny comité de vigilance eo ambany fitarihany lehiben'ny distrikan'ny ambanja. Ny tsy maintsy handraisana andraikitra feno ho an'ireo rehetra izay mahakasika indrindra ny tsy fahafehezana ny fitondrana sy fanapahana ny rojon'ny COVID-19 aty amin'ny distrikan'ny ambanja izay. Nisan'ny fepetra efa noraisina moa ny anafoanana ny tsena alakamisy toy ny izay tokony mandeha isaky ny alakamisy tahaka izao mba hifehezana ihany koa ny fiparitahan'ny coronavirus any amin'ireo commune rurale 80 manodidina akoatra ny commune urbaine ambanja. Fantatra mantsy izy nandritra ny tatitra nataon'ny docteur Paulin aty an-toerana lehiben'ny fampiadidiam-pahasalamana ambanja fa efa ahitana COVID-19 ihany koa amin'ny commune rurale Antsakomanondro sy ny commune rurale Mijangoa amin'izao fotoana izao ary efa voaterina katona ny sekoly EPP ao Jangoa noho ny fiparitahana izay retina izay ka nofendrahana fanafody nandritra ny fiandohany ity herinandro ity. Mafisina ny fanaovana aro vavahorina na ny kasibosa izay mbola hita fa maro ireo olona izay tsy manao izany atreto na dia efa maro aza ny fanentanana natao sy ny fanasaziana ataon'ny mpitandro ny filaminana. Maloana ireo rehetra ireo dia mafisina arak'izany ny fanentanana rehetra mba samy mitandrona ny tsirairay avy manoloana ity fitaritahan'ny COVID-19 aty amin'ny distrikan'ny ambanja ity. Raha ny toro ankifo no resana dia efa nikatona nanomboka omaly
izany fifamoivoizana mampitena ankifina sy nosy be izay izay no azo amitena avy teo amin'ny distrika ny ambanja raha ny toetrandro dia magnipikipika tanteraka aty amin'ny distrika ny ambanja amin'izao fotoana izao belaza kristofa korina rakotomavo ambanja ho an'ny ampitapitany radio sy ny televiziona malagasy Radio Madagascar au Ambanza FM 101.2 MHz Feuni Sambirano Wany amin'ny faritra atsinanana ny tsika ny any amin'ny distrika an'Antananambanampotsy Volonena ampita amintsika ny vovony sosialy aorian' izay dia ny namana avy any Mahajanga atsaliky no amarana izay ampita tao antsika izay hitatitra ny trangam-piarahamonina ary efa vonimbonina ianao Volonena izay solotenanay avy any amin'ny distrika an'Antananambanampotsy iny dia afaka miditra fitrany ndao ary ampita tao Makasitra kany namana mpiara-miasa manome anay aty amin'ny distrika an'Antananambanampotsy ny antenina resaka sosialy sehatry ny vokabary efa hita fa miakatra tsikelikely ny vokabary antavy ho an'ny ato amin'ny distrika an'Antananambanampotsy na izany aza nefa mbola tsy ahitana fihenam-bidy ny vary eo ny rotsakorana tato ato ao ihany koa ny fahasimbany ny akabetsahan'ny volovary ry antsavy vokatry ny hainandro be loatra tamin'ny fotoana tokony hilana ilany ny fambolena rotsakorana izay tsy ahivina hatrany fa mbola manodidina ny 50 sy 100 sy ny 800 ariary ny kapoakan'ny vary eo amin'ny ato amin'ny distrika an'Antananambanampotsy resaka tontolo iainana eo amin'ny fambolena zanakazo dia ny fokon'olona ambato hoe fokontanina ampasinambo kominina ambanivohitra an'Antananambanampotsy no hiaraentana amin'ny fambolena zanakazo amin'ny asabotsy ho avy izao hamatsy zanakazo ho azy ireo amin'izany ny avy eto amin'ny tompona andraikitry ny tontolo iainana aty antoerana ary saika ho tongany avokoa moa ireo tompona andraikitra isan'ambaratongany a tarihy ny ben'ny tanàna ny kominina ambanivohitra an'Antananambanampotsy izay hamarananay azy a ny eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ao anatin'ny fanadinana fitsapampahaizana telo volana faharoa avokoa ny mpampianatra sy ireo mpianatra rehetra amin'izao fotoana izao na velombolo ho an'ny talentsekoly ety amin'ny CG sy ny proviseur ny lise ihany koa satria dia efa betsaka ireo ray aman-dreny a mahatsapa ny hoaviny zanany eo amin'izay sehatry ny fampianarana izay a ary izay ny manosika azy ireo tonga maro tao anatin'ny fotoam-pivoriny ny ray aman-dreniny mpianatra tatoato izay ny avy ato amin'ny distrika an'Antananambanampotsy Volonena ho an'ny mpitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy anosy anareo radio madagasikara ao Antananambanampotsy FM 99.2 MHz Radio Feon Manampotsy Feon Manampotsy ny trangam-piarahamonina any amin'ny renivohitry ny faritry Boeny iny kosa no entiny namana tsalika amintsika tao anatin'ity ampitapitaon'ny televiziona malagasy sy ny radio madagasikara ity satria moa mame famantarana ny teknisiana dia mbola tsy vonina ny fifandraisana amin'ireo mpiara-miasa any Mahajanga any araky ny efa nambarateo moa dia manam-baovao makasika ny trangam-piarahamonina ireo mpiara-miasa any amin'ny renivohitry ny faritry Boeny iny satria efa ao ny namana tsalika asalamu alaikum alaikum salam rahmatullahi barakaty misaotra anao namako tombon'oliny ERG Rossel Dauphin mahakasika an'izay trangam-piarahamonina izay moa dia andro dimy andro lasa izay taty Mahajanga nisy ankizilahy roa 50 taona eo izy roa lahy ireto no niady ny fandramatra rehefa raikitra ny ady totoondry ny fanaovan'izy roa lahy dia namoaka antsy maranitra ny iray tamin'izy ireo nitsantoka antsy ny namany tamin'ny kibony vokany matsitajano ny anankiray mazava ho azy moa fa noraisiny mpitandro ny filaminana avy atrany ilay nahafaty ny namany ary efa natolotra ny fitsarana ny raharaha manaraka resaka baolina kitra manoloana ny faharesen'ny baria tany Etiopia omaly ireny
dia maro moa no diso fanantenana satria nanantena fa onandresy ny ekipa tsika malagasy tamin'izany fiaonana zany na dia izany na tsy izany dia mbola ambony ny moralin'izy ireo amin'izao fotoana zao satria mbola hisy ny match retour kanefa nisy ihany koa nilaza fa mafy sy entana ny Etiopia ny fanandrina tamintsika ka tsy tokony ho varimbariana ny mpilalaontsika malagasy araka nambarany reto mpakafy baolina kehitra ireto na izany na tsy izany tokony ho ambony atrany moa ny moralina fa ny baolina kehitra hoy izy ireo dia hienjana sy boribory tokoa saivina hoy ny sasany hoe Brezil ne malaza sy tena mahay ary atahoran'izao tontolo izao sy antenainy sy atokisan'izao tontolo izao kanefa mbola resy any hevitra terabary izao koa no hevitra ny mpakafy baolina kehitra aty Mahajanga azadino ny bariany mangataka tsodrano amin'ny andriamatoa Amada filoan-kafo teo aloha azo lazaina fa azo manga ny baolina kehitra malagasy ary mpamorona ny anarany ekipa nasionaly fo baria amin'izao fotoana izao hevitra daholo moa izany rehetra zany raha tsara dia tsy maintsy tokony atao ankoatran'izay moa dia resaka sosialy banga iraindray ny reny mpampianan-janaka aty amin'ny faritany Mahajanga ny ambo tamin'ny maraina be teo alakamisy 25 mars 2020 ao Antananarivo Ramatoa Fatima Abdalla fantatry ny maro amin'ny anarana hoe nene vady navelandra tompokolahy Mosa Kely na Mosa Volamena na anabavy ny ex-ministre Hussein Abdalla ray tapo aminy raha tompoko vavy Fatima Abdalla dite nene dia 65 taona izy ny ambo izao izay efa nisy aretina ny taizasy ka nitsabotena tao andrenivohitry ny Madagasikara ao ity raha tompoko vavy ity dia manana tantara tsara soa alaina tahaka soa fianatra amin'ny fampianaran-janaka zay sy fampianarana ary fanoanana ny tanora izay ankizy ny toezainy dia tafita avokoa ohatra zanaka nateraky ny dimy mianadahy dia tafita avokoa samy manana ny sy nahazo diplôme maîtrise mihoatra avokoa ary efa manana didy sy andraikitra daholo amin'izao fotoana izao saivina fahitira tompoko vavy ity ihany koa dia biompy sy mpamboly tao Besalampy tamin'ny fotoanandrony nanana omby dimanjato loha mahery izy araky ny fandaram-potoana ny fianakaviany moa ny nofo mangatsika andra tompoko vavy Fatima Abdalla dia asitrika eto Mahajanga raha tamin'izao maraina izao no niainga tao andrenivohitry ny Madagasikara ao arak'izany moa ny fianakaviana manontolo dia mialatsiny amin'izay tsitratra antso noho ny abetsahan-drano be loatra ilazana arak'izany ny havana mantsakaiza ao Soalala Besalampy Maintirano Ambanja de Goseresy Antananarivo hatrany Toliara hatrany any Comore na Frantsa fa tsitratra antso izy ireo noho ny habetsahan-drano loatra zay zany no zava-misy aty Mahajanga raha ny fahasalamana moa dia miezaka amin'ny tompona andraikitra aty an-toerana amin'izay fahasalamana izay ny bariera sanitaira isan-karazany tena henjana ny totoafo ny fanentanana amin'ny radio sy télévision na eny an-dalana aza tonga ny mpitandro filaminana mananatra ny olona mba hanao arovava sy orona ary anasa-tanana matetika amin'ny savony sy rano na mampiasa gel de désinfectant ary manaja ny elanelana farana de farany dia mbola fahasalamana filazana ho an'ny mpitantana tobim-panafody ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia manao fanisana ny tobim-panafody manerana ny nosy hatramin'ny 25 mars 2020 koa ilazana ny mpitantana tobim-panafody hanantona ny médecin inspecteur raha vao maheno an'izao antso izao ary hitondra ireto antotataratasy manaraka reto photocopie ny arrêté d'ouverture photocopie ny karapanon'ny firenena certificat de vie aoka ifampilaza zay zany no zava-misy aty Mahajanga namako tombonao liny RG Rochelle miaraka amin'ny dauphin sy piaino ny radio Madagasikara manerana n'izao tontolo izao fanampitapitao ny radio Madagasikara sy télévision malagasy Harona sy Voangilimine ary Tsaliky radio Madagasikara ao Mahajanga FM 99.2 MHz feony boeny ambarako anao valy partany boeny
de izay vovao nampitany namana tsalika avy any Mahajanga izay anky top classe top bav no entinay manakatona ity ampitapitao antsara ny television malagasy sy ny radio Madagascar ity ankasitrahanay nao nanarika izany hatramin'ny farany ankasitrahanay ihany koa ireo mpiara-miasa avy any Maintirano Tsihombe Vangaindrano Ambanja Antanambaomanampotsy ary Mahajanga ny fanometanana ka natotosa izany eo ihany koa ireo teknisiana avy amin'ny television malagasy dia Julie Flavienne Lalao Rafaravavy Isa Mahavory Naina Rakotondrafara Ravo Andriambelo ny avy amin'ny Radio Madagasikara kosa dia Rakotoarimanana Rochelle Dauphin Ranarson ary Erjona Randimbervelo ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko Ampitapitao Ampitapitao Fandaharan'ny Radio Madagasikara arahanao eto amin'ny televiziona malagasy iarahana amin'ireo solotena isam-paritra Ampitapitao ampitana ny zava-misy sy ny fiainan'ny mponina andavanandro